Tena ny raha mahita itsika hifandatsandatsy eto foana, hifagnambanimbany eto. Aha, zaho ambanimbaninao tsy manambady, tsy raha manambady aho. Marina raha teneninao. Marina raha teneninao. Tsy manambady aho. Tsy anjarako ny manambady. Dia tsy ni-forcer-ko intsony le izy. Ratsiratsy be koa ny réseau. Koa aloha hitady filtre fa be orona be. Aleo mba izay ihany. Tapaka ny korokorana araka ny teneniko iny hoe mipetrapetraka ato an-trano, mandamindamy trano dia tsisy tsisy atao dia mba te resaka aminareo za. Tohizantsika ny koragna. Ny tapahan'ny resaka teo igny manko le hoe oh ny olo tiana, raha misy angamba ny artiste mba tsy hoe tsy de mi-publier ny olo tiany amin'ny réseaux sociaux an, de azo lazaina hoe zaho koa angamba mba anisany satria anisany hoe mba discret ihany koa nge zaho ny fiainako e. Azonareo? Fa bon izy ty moa zany mihoatra ty mandeha be ty resaky ty hoe nangalaky vadin'olo aho, eka mety tsy tonga lafatra aho fa manamafy fotsiny aho hoe tsy gasy ny olona miaraka amiko, zay aloha zany zavatra voalohany, tsy teratany vahiny no miaraka amin'ny Black Nadia, tsy mbola hoe matoa maro no milaza, lasa resabe manko le publication, izy le efa teneniko hoe Facebook io, maro ny zavatra hita anatin'ny Facebook, fa zahay artiste zany, zay nge sady artiste no influenceuse, mba be dia be ny zavatra ataonay ato amin'ny réseau e. Fa izy io ndraiky ny zavatra tsikaritro hatramin'izay an, rehefa ny zavatra momba anah dia mora kitihana kely, rehefa ny zavatra momba anah dia mora kitihana kely. Maro anie ny artiste ato misolosolo lehilahy ny sary, manovanova, tsy miteny akory aho hoe tsy tonga lafatra izy na hoe tsy tokony hanao an'izay, samy manana ny mahasoa anazy ny tsirairay. Fa za zany amin'ny réseaux sociaux amizao teo ataoko angamba mahatsikaritra anareo hoe Black Nadia tato ato tsy raha mba mamaly an'iza n'iza zany. Memehy avao gn'ataoko n'inon'ino raha mandalo satria za no tompon'ny tenako, za ihany no mahay ny fiainako, za mahay fandaminana ny fiainako. Tsoriko aminareo ny zavatra tena mahasaro-piaro anah ny fiainako a. Hoe mba hoe mba mahatezitra anah raha amin'izao fotoana zao, ankoatra ny hoe tenitenenin'olo, haratsiratsian'olo sy ny ohatran'izany. Remarquer-nareo fa za matetika manao volamena. Ialako tsiny an. Mety hisy hiteny indray hoe IOROR indray izy io. Averiko foana. Tsy ze rehetra rehetra mandalo amin'ny sofinao dia ataonao ankarary fo satria manimba fiainana izany. Il faut toujours avancer. Mi-avancer foana. Peu importe ce qui se passe dans ta vie zany, mi-avancer foana. Azonareo zay? Tsy hoe za ndray no tonga lafatra hoe seho ananatra eto. Fa matetika anie ny zavatra aseho amin'ny Facebook tsy voatery hoe ho toetra e. Mba mahita, mba manao legende ianao ohatry ny olona rehetra rehetra manao legende. Fa maninona rehefa zahay de resabe. Fa tiako tenenina foana hoe e alao anaty saina tompoko ô. Black Nadia efa tsy ohatr'izay intsony. Tsy taitra amin'ny zavatra ohatran'ireny intsony. Ianao zao dia mety miandry hoe hamaly ahy vazavaza. Non neny a. Non. Non. Tsy hanao an'izany mihitsy aho. Ny zavatra tena mahasaro-piaro anao aho amin'ny fiainako, volamena. Raha ireto zavatra ireto no misy manque anankiray ato an-trano, satria ireto anisan'ny zavatra tiako, volamena, ny zanako an, azonao? Volamena ny zanako, ny fananako, izay zavatra telo izay ihany no manaitra an'i Black Nadia. Ka sao dia hoe aa hatao vidéo ah sao dia hoe maro koa moa ny zavatra mandalo sy miseho eto amin'ny tanindrazana. Mahita an'ity indray zao ianao zao dia hoe andeha hamaly anah. Mety ho gaga zao ndry raha ilazako hoe za tsy hitonona anarana na niteniteneninao aho hoe tsy manaja tena ohatran'izao. Tsy maninona neny ah. Tsy maninona, fiainana daholo zany. Ary isaorako anao ara na sahy. Ianao le sahy io mihitsy ara no hitako hoe tsy nanaja ny tenanao. Satria ny legende nataoko tao tena hoe legende ohatry ny olona rehetra miresaka daholo. Ohatry ny olona miresaka daholo. Tsy naniratsira olona, tsy nanindrona olona, fa misangy posteny légende-ko. De nefany amizay, nefa ny zava-misy de zao, mety mialatsiny akineny satria mialatsiny a iteny zavatra ako io zany, na anao deuxième fa anao épisode 10 anao na 20, tadidio fa ry Black Nadia zany neny a efa tsy taitra amy zavatra ohatran'ireny, tsy taitra amy zavatra ohatran'ireny zay artiste, satria efa maro ny lesona nyraisinay tao anatiny io. Iny sary ny publieko iny a, misy sary zay mamatotra izy iny, tompoko. E bon, nareo mpakafy moa zany efa malala foana hoe misy clip indray ao ambadikiny io, clip ny ao ambadiky izy iny neny a. Nefa zao ny zava-misy a, iny olona iny, tompoko a, tena olo manana maizy azy iny. Fa pourquoi izy nanaiky nanao clip? Fahafinaretana ho azy zay zavatra zay, azonareo, fahafinaretana ho azy zay zavatra zay. Na iny sary iny aza tsy hoe seho mahay manazava koa hoe Black Nadia mba te resaka fotsiny satria tsisy atao fa zaho tsy famaly amin'izaniza zany. Non, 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 neny a, tsy famaly aminao ny atsara fiainana ny atao azonao. De nanao scénario clip ko izy, de zay artiste moa rehefa hitanareo rehefa manao clip tsy maintsy mandeha ny légende mametrametraka hoe mamoromorona zavatra eny foana zany, hoe isytomana an'le public comme quoi hoe inona ny zavatra mety hiseho am'le raha vaovao. Na iny sarinay mianada iny ary izy mihitsy no niteny hoe andao angala sary ohatry zao na dia ozy izy, andao ary ao manao anazy, sary ny fampiarahana mihitsy iny. Ary mety hanindrona andry ve zao raha hiteny amindry aho hoe meilleur amiko ange miaraka amin'iny olona iny e, meilleur amiko miaraka amin'iny? Zay no nahalalako an'iny olona iny, meilleur amiko miaraka amin'iny. De anao ve neny hitanisany vehivavy zay araka amin'ny vadinao ohatra? Tsy fanao zany neny a. Raha tena manaja tena anao, raha tena vadiny tokoa ianao, mipetraha tsara ny trano ao, azondry. Tsy hoe za mananatra anao a, fa raha nijery an'le vidéo nataonao a, de anao ny hitako tsy manaja tena toy zay za Black Nadia, azonao. De iny zany ndry zany zao de hoe amaly amy Black koa neny, non, intouchable any aty, intouchable, satria ina ny antony? Olona public zahay, miaina amy zavatra toy ireny isan'andro zahay, surtout za Black Nadia. Ino raha tsy nieretako tato ino? De faly ery koa ny sasany amin'io mahita he io fa voary Black Nadia io, fa zao menomenomana tabataba ampiako avao cette semaine ko ty. Tsy firehareana zany, fa tiako tsapanao hoe hafa ny objectif ako amy fiainako, hafa. De zay zany le zavatra azana, zay le zavatra. Tsy haiko nao tadiavindry koa ny adresse-n'le meilleur amiko sy ny sipan'le bandy, ialako tsiny am'le lehilahy fa zay no nahafantarako anazy, namako no miaraka aminy. De indry zao milaza hoe vadiny hono ndry, tsara fa fantatro raha hitako hoe vadiny ianao, raha izay aizako ametraka anao amy place-nao. Ialako tsiny tsara dia satria lasa mitatra be ty resaka ty, de ialako tsiny amindry ihany koa satria zavatra tsy tokony hivoaka, nefa zao zay mety diso aho namoaka an'izay, fa nefany zay le relation-nay mianadahy. De nipoitra avy any ndry hoe vadiny, de za nangalatra vadinao, de bravo, de faly ery ndry maniratsira zao. Tsisy olombelona tonga lafatra zany neny a. Niditra tamin'ny muranao a, mijery ny zavatra ataonao a, de ozy izy aho hoe non, za tsy hamaly, za tsy hiteny. De za manana mpanao sikidy manao ombiasa e, tsy manino aby zany, tsy magnino aby zany hoe manamoasy manahina, tsy mahavoany aty zany madama, tsy mahavoa aty io resabe sy ny tariny io. Fa ny tiako tenenina fotsiny hoe raha tadidinareo angambany a, nanao légende aho teto hoe isaorana ny vehivavy maharitra tokantrano, niaritra tokantrano. Nisy légendeko zay teto a, satria tsapako zay zavatra zay hoe fahendrena feno. Fahendrena feno zay zavatra zay. Misy ny vehivavy, tompoko, tena miaritra fa mametraka ny valeur-ny izy, tsy mitabataba izy. Ny tena tompony tsy mitabataba, tsy mitabataba ny tena tompony, petraky soa an-tranony ao. Tsy midika hoe mafy ianao na hoe io no mahatonga anahy tsy mba mi-publie lehilahy amin'ny Facebook, satria inona ny antony? Efa haiko hoe tsy za rery ny tompony io, hitambarana io. Ialako tsiny ary fonako amin'ny namana rahavavy sasany ilaza hoe aa ny vadinay tsy manao an'izany. Mety misy kosa ny lehilahy tsy manao an'izany. Fa raha d'après ny zavatra hitako sy tsapako iainana andavanandro, tsy anao rery ny lehilahy, tsy anao rery. Za amizay zany rehefa ino ty izy teo, ny tena zavatra anankiray tsy de hoe tiavako mi-publier lehilahy amy réseau, haiko hoe tsy anarery igny, tsy anarery igny, tsy anarery igny, hitambarana io. De angala coin za, mipetraka miandry ny toro ohatra zany, ka tsy tokony hiresaka anie za, fa izy teneniko zany tsy mahita raha atao ah atao trano, tsy manana zavatra atao ah zay zany. Ny vadiko aloha tokapo, soran'Andriamanitra neny a sora ohatrohatran'izay izy io zalahy, ka tsy nitsinotsinoky ny olona iny, mpianadany fandraisanay roa. Ho avy tsy ho ela zany ny clip-nay, mivoaka tsy ho ela ny clip Mama Blonde. Zaho an'izy io ka oety mora avao, aza enti-po loatra, manody ange io vava io indraindray ihany. Anay tsy tambaranay amin'olo fa tsy avoakanay public eto zany. Eny e, afaka milaza zay teny lazaina moa tsika, fa samy manana fomba fitondran'ny vadiny ny tsirairay, samy manana, tena samy manana. Misy tegna zany anie zalahy de tena manindry fo, tena manindry fo, satria indraindray mifanena matetika am'le vadiny namategna regny, mampiaraka, marary ny fonao. Ahoana ny idiranao amin'ny fiainan'olona? Tsy afaka hiditra amin'ny fiainan'olona ianao, ny anao raha tsy voagérenao a sasako a eny e, arakaraka za sy de nday lamba maro loatra, fa na zany na tsy zany aza efa manao bagage a io a volako rapitso vao maraina andeha any Nosy Be, Ambilobe, ndeha karama ny vehivavy, ndeha karama ny vehivavy, vehivavy miasa ny aty ozy izy onja, ndeha karama ny vehivavy zay zany izy io. Ka petrako eto ny anahy zay ny fandehany composé. Composé ou elle fait partie de, désolé qui composé ah. Aloha andeha rereto ny resaka manjary mitatra be zay zany izy io. Tena marina be mihitsy zany, maman. Misaotra anareo mpanaraka ny Black Nadia, ary nareo de tena tianareo ny mahita ny videoko. Raha tena vadiny ka magnaja anazy sady tsy maneky ampamatoran'ny viavy kiraro zany, sary io re olona, sary eny atsika gasy anie zalahy compliqué. Jereo amin'ireny acteur actrice vazaha regny de miara mijouer film, de mifanoroka, de magnino, de vadiny avao i vadiny. Fa izy io ny izy efa nilazaiko hoe rehefa ny zavatra momba ny Black Nadia ô zalahy, de mahita artiste namana sasany aminy, de ravoravo mahita an'igny vidéo igny, tsy tonona anarana za satria de ravoravo, de aime ça, aime le vidéo zany, de hoe maniratsira. Ô zalahy, fiainana fandalovana ambony tany eto, haina hatramin'ny mpimasoko, nefa de tsy fantako iny viavy igny. Le namako zao mahafantatra anazy iny satria izy roa no miaraka mitambatra an'le lehilahy. Mafana ny andro, ny ventilo kokoa lavitra. Ka zay izy teneniko hoe za tsy hiady neny a. Araka ny tenenao tamin'ny vidéo, za tsy hitovy aminao, zao zao, anao tsy mila vola, zao zao. Marina aby raha zakainao neny e. Marina aby zany. Zay artiste mako de ininonino raha ataonay de efa makorely. Oh makorely. Oh makorely. Neny a. Tsy raha mahafaty zany e. Tsy mahafaty zany. Tsy mahafaty zany. Non, io tsisy resaka io, ataovy zay raha mahataitra azy. Aza maniraka amin'ny ratsy nareo amin'ny Facebook ato. Izy efa niteneniko anareo igny e, zahay hoa efa tsy mikorapaka amin'ity resaka réseaux sociaux ty. Azonareo? Ah, ah. Tsy ndre da atao mana moasy aho. Hoy, tamin'ny mamanay narary aho rehefa ho faty nitadiavana moasy. Nandeha tamin'ny moasy zahay. Satria efa tsy tanany tsony ny ain'ny mamanay. Iza? Tsy maninona zany. Tsy magnino zany. Fa za fotsiny zany miteny hoe niantso anara nge le namako teo e, le sipan'le lehilahy hoe avoakako any ty Nadia a, de ho hitany hoe za no miaraka aminy, de hozy izy aho hoe neny a, aza manao an'izany, aza mamaly ianao, samy mihinana ny torinareo fotsiny nareo de zay. Miala tsiny ranadahy sao de hoe lasa maniratsira anao fa manahiragny rô izy ty e. Tsy tsisy miasa loha eto. Raha zao poziko zao ve de hitanareo miasa loha? Hein? Raha zao poziko zao tsy miasa loha fa mizaka raha hoy ny zanako, hoy ny fizakanay boka Fort Dauphin zay. Mizaka raha. Zay ny fandehany. She she ino she ny resako loha amizany? Aiza akia zany misaringotry zany? Ay, merci neny a. Tsy hitako izy teo. Mafana zalagnandro. Ah, Black Nadia. Aiza ry kambana? Ay, ry kambana ho any amin'ny dadany. Ny anareo koa ny zalada sy vitavita agnanareo toa. Vita ny tao? Okay. Ko inona ki ny justifier an'izany eto raha tsy nampanidy kiraro fotsiny? Ko inona koa ki ny tena hoe mba problème andry raha mi-justifier an'izay eto ah? Tsy haiko koa inona ny olana andry nge amin'izany. Miresaka nge aho eto e. Fa ahoana no tampenam-bava? Zoako feno manao izay tiako eto. Fa ny zava-dehibe fotsiny hoe tsy maniratsira anao aho, tsy manompa anao aho. Misy vehivavy zay ao dia manam-potoana izy miteniteny ratsy anah dia zay mantsy anazy eh. Tiako be mahita ny profil anao botabota io madama hoa. Aza misahirana aminahy sao dia mahihy. Hozy izy aho fotsiny. Miezaka ianao mi-s'adapte. Enga anie ilay, enga anie ilay. Zay anie izy io e. Nareo a, nareo, ô ry Malagasy namako, rahavavy namako, vehivavy namako. Tadiava anie ny vola, ataovy ny ampanakarena. Za tsy miteny hoe mahantra ny vehivavy rehetrarehetra, non jamais. Fa mpo madio be amin'ny teny hoe elao io. Ataovy izay mahafinaritra amin'ny fiainanao. Taloha aho mitomany foana rehefa tratra ny zavatra ohatran'io. Amin'izao aho, Hafa ny taloha. Hafa ny taloha. Tena hafa. Izay ny fandehany. Coucou vava samy manana. Tonga de captureo ky ny sariko de alefaso any e. Tsoriko aminareo aho, tsy mampiotsana anay daholo hoa reny e. Tsy mampiotsana. Namanay nge ny ambadiky reny e. Namanay reny e. Zay le izy. Tsy hay mihony zay teneniko fa variana mijery ny amanjaka. Aiza akory ty de hoe manja. Lala i Rado a, i Linary. Mba todionareo ty eky ventilo zala mafana io raha. Makafiza foana zay fotsiny rehefa makafy. Somary arosory ty ventilo de atodio tiky. Sy asoaka e fa sa satoky rova. Somary mba zay. Devy mahazo miainy hoky. Dre taino avy ty. Zay fa avy ka. Ah, fa izy zay ka mahazo. Tsara be kendry maman. Aiza akory tiens. Manja be maman blindé. Merci. Merci beaucoup. Mba ataovy le she she. She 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 she. Bako re she zanao. Tsy aleonareo mangataka she she aminahy aty toy zay hitady fantsy foana. Hifamelimely fantsy eto tsy aleo mifankatia de hatramizay. De hisy hiteny indray marina hoe tia ady. Oh là là. Izy efa nozakaiko io, teneno aby zay teneninareo fa vao maika mahabotrabotra. Hozy izy tansy mena zay mbaka ny miala tsiny manolona ny anaranao eto zoky vavy aty bavy enjagna. Inona ny zavatra tsy teneninareo vao maika izy mametraka hoe intouchable. Zay ny atao hoe artiste. Mi-assume ny zavatra rehetrarehetra. Ary fiainana andavanandro ange ny resahana e. Fiainana andavanandro ny resahana fa tsy hoe ah, manao zao koa ry black e. Manao zao koa ry black e. Zao an'izio. Apetraro ny fanontaniana fa maly ahy. Fa na zegny na tsy zegny anareo jiaby Ambilobe, Ambilobe, Nosy Be, ho avy zay hein. Ho avy za sy Mama Red hagnano 31 amintsika agny avy agnaby jiaby agny. Merci Sissi. Tsara be ny couleur. Hafa ve zany ny dadan'i Bradley? De hafa koa ve zany ny dadan'io kibonao io? De mbola ampiako neny fa mbola tsy ampy a! Mbola hafa koa ny dadan'i Sandros. Inona ny olana? C'est ma vie. C'est ma vie. Matoa tsy mety manana de tsy anjara zay. Mipetraha ange ry neny nareo am place-nay, henoy tsara ty zavatra teneniko ty a. Tam voalohany aho tena nitomany hoe za ve Jesosy de tsy omenao vady patati patata, tomany foana aho. Nefany a za omen'Andriamanitra laza. Io laza azoko io nefany a miasa tsara, miaina tsara, mahazo vola tsara. De mba mipetraha anie nareo am place-nay hoe hein, am place-ko moa zany, am place-ko. Zaho anatin'ny iray taona, ny iray taona 360 jours raha tsy diso aho. Raha isaina zany hoe firy jours nipetrahako ato an-trano? 28 jours. 28 jours na 30 jours raha za tsy havandy. Iza ny lehilahy hahadigny an'izany? Tsy omeko tsiny ny lehilahy raha tsy manambady anay. Iza ny lehilahy dia taloha nanome tsiny, ah za dia tsisy mpitia, za dia zao, te hanambady mafy amin'io an, t'après aho nanao analyse, iza ny vehivavy hanambady an'izany, ny lehilahy azafady, tsisy lehilahy hanambady an'izany. Mangatsiaka ny tokantrano, ny vehivavy natao hikolokolo tokantrano, hikarakara tokantrano, nefany an, profiteko ilay chance nomen'Andriamanitra anah. An! Profiteko ilay chance nomen'Andriamanitra anah. Za ve zany tsy hipetraka an-trano an, dia hiandry karaman'ilay lehilahy isam-bolana. Eny e, mety hahavita anah, fa mety tsy any ny lalana nitondran'Andriamanitra anah. Tsy any. Za zao miaina normal, miaina amin'ny million, j'ai vu comme tout le monde, te handeha andafy za mandeha andafy. Ya, mety hoe manque amorona ray ny zanako, fa tsy afa-manoatra aho, tsy afa-manoatra aho, tsy afa-manoatra aho, satria zay le fiainako zay, azonareo? Zay le fiainako. Nisy fotoana nanambady taloha. Miaina amin'ny 1050, 1050 par mois ny karaman'ny vadiko tamin'izany. Sahirana ny andoavana hofatrano, ny anaovana sakafo. Dia mahadiny rehefa tia, mahadiny neny rehefa tia. Tsisy lehilahy hadigny an'izany raha amin'izao génération-ntsika zao. Débat ny antsika eto a, io moa zany samy manana fomba fijeriny tsirairay. Débat hoa ny ataontsika eto, tsy miady tsika. Na andeha hanesoanao anahy zany, na andeha hanambanimbaninao anahy zany. Asio 7 semaines tagnanao, ohatrino ty? 70 millions. Asio 7 semaines moa tagnanao, ahitavako anazy. De hiteny indray nareo: "Ah, mahay vava Black." Non, je suis fière. Sy lehilahy ny nazahoako an'ity fakaramako na Black Dadiana. Aiza ny fitiavana amin'izao fotoana zao? Tsisy. Ray na roa na telo no hitako hoe miadana anatin'ny tokantrano. De ina amin'izay izy nareo ny rôle-ko ato tokantranoko ato. Ny zanako tsy ampirafesiko amin'ny papany, mifandray amin'ny papany aby. Ireo papan-janako ireo amin'izay ozy izy nareo. Tsisy manome na 1000 ireo a. Azonareo? Tsisy manome na ny 1000 ireo. Na mba miteny ianao hoe mila goûter reto zaza reto. Tsisy manome. Isaorako amin'ny Tompo zany hoe mba nomeny Tompo hanitra ho ahy aho ahafahako mi-gâter an'ireto zanako reto. Fa ny avantage, diso be kosa nareo raha mihevitra hoe tsy mifandray. Mifandray amin'ny rainy ange ireo. Mifandray amin'ny rainy ireo a, diso nareo a. Dikan'izay zany a, tsy manque amour amin'ny dadany izy. Fa ny avantage-ny fotsiny hoe miaina toy ny zanan'olo drehetra izy. Fa ny dadany zareo fotsiny tsy afaka hanambady anahy vu le cas iainako amin'ny asako. Azonareo? De aza raisina zany hoe ah, tsy mahazaka critique. Non, miteny fotsiny aho eto. Azonareo zay? Azonareo raha teneniko zay? Tamin'iza nanambady tamin'ny voalohany tamin'ny papany Sandrosy, tsy manana de henony zao zavatra teneniko zao. Ranomaso lava nefa 750 000 francs ny karama iainana amin'izany a. Anao vehivavy no mandrasarasana igny ho sakafo, ho hofatrano, ho ino. Miampy ranomaso a. De hoe zay maharitra vadin'andriana, oui, hoy ny fisainantsika malagasy. Niaritra ka. Ary tena fitiavana matoa mbola niterahako izy. Fa rehefa tsy zaka de miala, olombelo anao, misy fo anao. Hein? Tonga ato an-tranoko amin'izay ny papanjanako mamangy anahy, latsaka ny ranomasiny. Ie, amboariny langa? Efa vita? Hay leka de raha hainy lahy ihany io de firy taona zay da mahasosotra leka lahararato. Raha hainao zany mametaka an'io de eny e, le lustre le atao ato am'le chambre anankiray miandry ny tody moa zany iny vao mety rato. Miandry ny tody iny vao mety. Le lustre atao ato amin'ny chambre ny renitra. Le raha re ivelany. Oh, ya da. Ka eny. De zany de mi-débat-tsika zalahy, mi-débat-tsika. Tsy maninana misy aniratsira indray fa hi-débat-tsika. Tonga aminahy ny rain-janako. Tomany izy. Mahita ny toeranay mianaka. Mahita ny place-nay mianaka hoe ialako tsiny mifona raha hiteny indray hoe mieraoera fa hoe vie de luxe. Tsy hoe vie de luxe fa miezaka miaina ohatrin'olon-drehetra zahay. Ny zanany madio mahazo izay raha ilainy, latsaka ny ranomasony. Ozy izy mantsy anahy: "Ohatr'izay ianao foana ny vadiko. Efa tara papa ho ahy manao anazy. Efa tara. Efa tara." De izy io moa zany fiainana raha mahita itsika ifandatsandatsy eto foana, ifagnambanimbany eto. Aha, zaho ambanimbaninao tsy manambady, tsy raha manambady aho. Marina raha teneninao. Marina raha teneninao. Tsy manambady aho. Tsy anjarako ny manambady. De tsy ni-forceko tsony le izy. Tsy ni-forceko tsony. Tsy ni-forceko tsony. Izao. Ka raha ohatra hoe oh, Black Nadia tsy manambady atao resaky, ah zalahy, misy namanay sasany zalahy. Hafa ny viavin'ny lehilahy igny androany, hafa ny maray, hafa ny afaka pitso. Anatin'ny andro indray misy inempatra io lehilahy io miova vehivavy. Maharary ny fonao mahita ny vadin'ny namanao. De hitanao de hozy ianao hoe: "Ah, za rangahy tsy hanambady, za rangahy." De mety ho diso za, mety hiteny hoe: "Ah, maniraka ny olona tsy hanambady indray Black Nadia." Non, safidinao. Non, Fatima de France. Raha io caractère ko neny farany hoe tsy mavozo lehilahy. Za efa nanambady lehilahy tsy mitovy karama taminah. Diso be Fatima, tsy zegny ma chérie eh. Tsy zegny ma chérie. Efa avy nanambady olo za hitanao olo tsy nikarama. Tsisy vola azo zaho, niaritry, tegna niaritry. Fa io zany koa fa tsy anjara, tsy anjara edy zegny. Fa karaha zegny. Rehefa tsy anjara de tsy anjara. Aza mifampfanome tsiny amin'io. Misy moa ny sanany mbakany de miteny: "Ah, za miadana ato amin'ny vadiko." Sorana ny Tompo. Tena sorana ny Tompo. Ianao miadana be neny. Ary io koa nge tsisy manakana anao kosa nge mba hoe hiaritra e. Afaka miaritra daholo nge e. Amin'ny avao tsy mahefa amin'ny avao. Eny e, ka izy teneniko zany, ataovy zay mahafinaritra fiainanao, zay hitanao fa mety ataovy. Aza idirana ny anah. Azonareo? Nareo zao mety miteny hoe tsy tianao idirana ka inona tsy lazainao, inona no tenenanao an'izany eto? Ah, amin'ny zavatra, miresaka zavatra réalité iainana tsika fa tsy hoe amorcer olona za hoe midira ny fiainako. On peut pas tout avoir dans la vie. Zay angamba no tena hoe sûr amin'izay teninao zay, ma chérie naka. Voilà. Zay mihitsy no nahatonga anah décider hoe namboariko edy saigninakah, namboariko jerinakah hoe on peut pas tout avoir dans la vie. Satria tadidika za zao volaniko miaigna tsara be normal tahin-jagnahary raha mba teo i mamako zay. Raha mba teo aho mamako zay. Zay zany mahatonga le hoe tsy eny e, tsy haiko miteny anazy. Matoa miteraka dia manambady fa tsisy olona miteratera-poana. Diso ianao neny a. Mba mandiniha kely hoa alohan'ny hiteny zavatra. Diso ianao. Maty ny jiro aty aminay. Ka lameo amin'ny torche agnasa sisy pile. Vetivety fa mahamaty ny jiro aty Etosy a. Tsy haiko koa ny. Ameo jiro taty na ameo téléphone eky fa tara be ty raha ty. Diso ianao neny a. Misy ara ny olona bevoka tsy zaza tsy irina. Téléphone. Misy olona sasany ange bevoka zaza tsy irina. Merci. Tapaka ny jiro ety Etosy. Afa ataoko eto ty. Tsy tiako tapahana le débat. Mangingina koa zaho ato ange. De mba te tafatafa. Voilà. Misy araky ny olona bevoka tsy irina fa tsisy an'izany hoe tsy manambady de miteraka. Aza kamoraina le fiainana hoa. Aza kamoraina le fiainana. Le moral ange afaka ampiasaina e. Fa hoentina amin'ny logique le moral. Mandeha par chance raha jiaby. Ie. De manao sipa ve Black? Ah, tsy manao sipa ho za fa misy olona miaraka amiko fa amour à distance. Satria za amizao zany tena leo be, tena leo be hoe ny olona ange no manaratsy ategna, oh makorely zahay patati patata. Tsy de tsy manam-potoana amin'io ihany koa nge zay no tena marina raha io asanay io e. Marina zay Black, bevoka za ataoko nengan'ny papanjaza fa de aleo tsy manambady toy zay manambady. Samy manana ny safidiny io. Io rehefa tsy anjara de tsy anjara, aleo milamina tsisy vady toy zay hanana nefa mampijaly tena. Marina zany. Samby amin'ny tena kineny tiako be aza. Miasy lalao fa mamaky ary tia. Ka aloha ohatran'ny mahafinaritra le débat. Samby amin'ny tia ny kineny a. Tiako be aza ny andry tsisy arakaraka. Te hitsivalana amin'ny tsivalana bien sûr. Nenahy dia tena hoe tsisy arakaraka ka. Fa tena mifantoka be fotsiny aho, mifantoka be fotsiny aho hoe. Inona no ataoko amin'ny hoavin'ny zanako ohatran'izany? Raha ataoko angamba nareo mahatsikaritra, za tena anisan'ny tia zanaka koa aloha za e, za tia anaka. Rehefa miadam-bady hono dia tsy miadam-bola, dia rehefa miadam-bola miadam-bady. Eny e. Aiza aiza ny toa zay ke maman blindé mipetraka zay ke ty Amboatava ety ety amin'ny fasana ety. Za manokana dia mankafy ny fiainanao, manaiky ny safidinao, tiako ny toe-tsainao ary iniako ianao ma chérie. Merci Volatiana. Misy misaorana anao mankafy fa tsy ny olo rehetra no hankafy fa izy teneniko zay enga anie mi-souhaite bonne chance antsika vehivavy rehetra mba hiadana daholo tsika rehetra rehetra. Aia koa zao manja oroko be vata ty. Zaho anio ka lasa débat be mbola i resaky ty amin'ity vidéo ty. Loko koa ty le disito ho. Taty pa. Eh. Fa hina anao zany no fe lo. Izaho anie zalahy. Fanambadiana io mandeha amin'ny anjarany. Misy reny miteraka enina, efatra tsy fidiny izany fa tsy anjarany. Voilà. On peut pas tout avoir qui maman. La vie est belle et la vie continue. Ouais, merci Nena. Coucou Ricardo. Fanirian'ny vehivavy rehetra dia ny hanana tokantrano hanana amin'ny ya. Na izaho Black Nadia mety maniry koa fa tsy mety manana. Vonona mihoatra ny amin'ny fiainana, misy zavatra tsy azo terena. Feno fifaliana foana ny fiainana maman blindé. Merci ki Hery a. Zay no tena marina. Ny avenir an-janako no important aminahy. Za 37 ans. Alefaso ny fanontaniana fa vonona hamaly. Za 37 ans, andray 38 ans. Zay mahasoa ataon'Andriamanitra. Merci. Merci Andry Christophia. Zafy. He. Marina zany Zafy a. Marina zany. Fiainana fandalovana eto ambony tany ve ty. Tsy aleo ve ki mba miadana. Mba miadana. Za tsy miteny hoe miadana. Non, tsisy olona manana ny ampy. Misy fotoana dia mahatsapa hoe mila fitiavana, mila vady aho fa tsy afaka forcena ange le izy e, tsy afaka forcena. Izy le niteneniko tamin'ny legende iny hoe hanambady ny vadinareo ve hoa? Dia tsy mazava ve izay zavatra tiako tenenina izay hoe tsisy vadin'olona zany ohatra hoe miaraka amin'ny black ohatra. T'as de la chance ly black tsy momba iha fa niteraky. Misy olo manambady fe tsy miteraky. Tena marina zany. Isaorana ny Tompo ary anao mba ameny zaza mba afaka miteraky. Mafy ianao ary tsara andesana an-tokantrano zanakanao miada tsara aby famille. Na mifankahazo tsara aminao le reste tsy de important dommage notre maman efa tsy eo. Hita hoa aky vola tiana hatreny. Mitovy rognintsika komarady eh. Eka manja be foana merci rô. Tiako be toe-tsaina mama mandroso foana amin'ny finy. Ya, tsy maintsy mandroso ka. Imezan'olo anao rasirasy. Raha anao rasirasy anao zao ratsiratsy. Dio ray minitra koa. Oh, ah ouais. Ah, tsisy raha anagnana. Rasirasy. Sarasara koa ny fiaignanao. Makorely io. Io ny maso io ny fiaignana io. Ah, zafady heky. Tiako be le hiranao tsy anenenako eka. Misy hira hivoaka vaovao aho. Sarasara kely zay izy eo fa izy moa zany teneniko manao raha tsy mora. Marina zany andro Christophe. Dia tsy mba te hipody ve ny papan'ny zaza raha mahita anao loza? Ah, misy te hipody. Fa ohatran'ny sasany tsy voatery te hipody satria mbola tanora. Tsy hitonona anarana, mbola tanora ambakany dia mbola manao ny fiainany. Zanaka ny voalohan-karena fa tsy dia lehilahy loatra. Manao izay mampifaly amin'ny fiainana foana. Marina zany ny azy zany Irina. Latsaka ranomasonao raha maheno an'ny hiran'i Black Sandros le Papa. Force à toi car c'est pas facile. Merci Neny a. Merci ma chérie. Androsina le jus. Mihinan-kanina foana. J'ai toujours jeudi. Coucou Zanako. Ça va? Black, taiza nividiananao perruque-nao? Chic by Fabiola ky neny amin'ny grossiste perruque Fabiola. Tsara anio. Malefaka tsara tena. Tena malefaka tsara. Tsara andreo ao. Za kosa aloha efa mba mahaihay qualité na perruque ihany a. Fa i Fabiola henjana be, tsara be. Ye, marina izany ry mamy a. Merci Larissa. Tady anarana vehivavy kely ye. Merci reto a, enga anie ry tia. Enga anie mba vavy kely. Fa te hahita anah. Tongava tragno aty raha te hahita anah. Fa za mandeha rapitso a, mandeha rapitso zaho andeha Nosy Be agny hanao 31 Nosy Be. Le 30 Ambilobe. Manja be ve amizao?